Salama daholo e. Misy vidéo ty hitako sy nalandalo masoko inona moa zany nisy mpanao gazety zany manontany ny ankizy kely any ampianarana mbola ankizy kely hoe mino an'Andriamanitra ve izy satria ahoana zany helo zany, ahoana zany enfer zany, ahoana zany afo be zany. De zaraiko le izy satria malina satria akizy tany amin'ny 70 sy 700 de fa mahita fa mampome be zany resaka afo be hoe atao ina moa zany afa ambany tany tsy haiko misy afo hoe de ineloka de atao zao tam'izany fotoana zany. Nefa tam'izany fotoana zany ny ankizy mbola tsy manana ohatrany am'izao fotoana zao misy chaîne télé isan-karazany, misy reportage mikasika science, mikasika histoire, fahalalana zany am'izao fotoana zao raha tany amin'ny 70 zany am'izao taona zao efa firy zany mba tsy te fahatany 420 de miampy 30 any amin'ny 70 taona tany efa ho ray siècle zany dinio ny fivoatrany fahaizany ankizy am'izao fotoana zao, fahalalana alalany ankizy aty Suisse am'izao fotoana zao amin'ny resaka science, amin'ny resaka histoire, amin'ny resaka inao zany fisainana, amin'ny resaka connaissance générale setraretra satria ny ankizy aty tsy inao zany tsy forceny ray aman-dreny ny andeha any sekoly alahady, tsy forceny ray aman-dreny hanao catéchisme. Nareo manko miteny hoe ata zaro lalana tokony ireny zaza, nefa ny le hoe zaro lalana tokony ireny zaza any amintsika agny de lavage de cerveau, endoctrinement. Akizy mbola tsy zavatra fantany de forcenao anaraka ny baiboly ino le zavatra teny baiboly de tena nisy sondage moa taty zany nandalo de nantagnina ny ray aman-dreny mpianatra hoe ny ray aman-dreny hoe tsara ve mety aminareo ve ny ankizy ampianarana éducation religieuse. De ny fanavahako teto tamin'ny maly iny 970 zany hoe presque izy ray amanontolo ny ray aman-dreny ny teny hoe tsy ampijabahany am'izany ny ankizy, tsy rebirebeny am'izany ny ankizy, tsy terena ino an'Andriamanitra sy ino an' Jesosy ny ankizy, tsy terena ino ny baiboly fa rehefa lehibe izy afaka manao fikaroana izy, afaka mandanjalanja izy miankina amin'ny fahalalana anarany no inonina tsy. Zay no analyse tamin'ny anina. D'ailleurs koa moa zany io bebe nanontany aho hoe zanakoty ve hoentina mivavaka sa ampianarana baiboly, didiasany tena tsy ampianarana am'izany mihitsy ny zanako fa mianatra izy rehefa mana fahalalana izy amin'ny science, mana fahalalana izy amin'ny paléontologie, mana fahalalana izy amin'ny histoire, mana fahalalana izy amin'ny physique, mana fahalalana izy amin'ny science naturelle de eo no ahitany hoe raha voentinao amin'ny baiboly raha Irigos Pablo zany de zany de tena ridicule. Rehetra azy reto fa de mahita zany hoe asa de Noé, zany hoe sambon'ny Noé zany efa hitan'zareo ridicule zany amin'ity vidéo ty hoe afaka manko izy io. Nefa tany amin'ny 70 mbola tsy mitovy fahalalana am'izao fotoana zao, mbola tsy lasa lavitra ny teknôlôjia am'izany fotoana zany, nefa ny gasy de mbola amin'ny niveau reto ankizy reto, ny gasy olon-dehibe de amin'ny niveau reto ankizy reto. Ka savaresaka fa alefako le vidéo de anjarareo misaintsaina hoe aiza ho aiza moa tsika amin'ny ina moa zany finoana zavatra angano, finoana zavatra ridicule mikasika ny ao anatin'ny baiboly sy Jesosy rehetra zany. Zay io ary le vidéo. Dieu, ça existe pour toi? Non. Ça n'existe pas? Non, je ne crois pas. Pourquoi tu ne crois pas? Parce qu'on m'a mis ça dans la tête depuis toute petite, mais enfin... Il faut pas croire ce qu'on te dit. Oui, mais de toute façon, j'y crois pas. On t'a mis dans la tête qu'il existait ou qu'il n'existait pas? Bon, on m'a dit qu'il n'existait pas, mais enfin, je suis dit de penser si le monde existe. Tu crois en Dieu? Pas du tout. Oh. Non, je crois pas en Dieu. Pourquoi? Je sais pas pourquoi.
Depuis de la première fois qu'on m'a parlé de Dieu, je ne croyais pas. Moi, j'y crois. Pour des choses, oui, puis pour des choses, Mais non. moi aussi, je le crois. Un peu, je crois. Comme les restes de l'arche de Noé. On dit qu'on les a retrouvés, mais ça m'étonnera un petit peu. Puis, je crois un petit peu en Dieu. L'enfer, c'est quoi? C'est où? Ben, c'est sous la terre. J'ai entendu dire que c'était sous la terre, puis il y avait des flammes qui sortaient, puis il y avait tous les gens qui avaient fait des péchés mortels ou je sais pas moi, des choses graves. Tu as peur d'y aller en enfer? Pour une part, oui, pour une part, non. Tu y penses de temps en temps? Non, pas beaucoup. Moi, j'y crois pas. Je vous pose une question. Est-ce que ça existe l'enfer? C'est moi qui te pose la question. Donc on t'en a parlé? Tu as envie d'y croire ou t'as pas envie d'y croire? Je crois pas. Oh, ça existe, moi je dis. C'est comment? Enfin, c'est ma maman qui me raconte. Elle te raconte quoi? Ben, que Dieu, le royaume de Dieu, ça existe, puis que l'enfer aussi. Alors, on est obligé d'obéir, puis des fois, mais ils m'ont fait des bêtises. On est obligé de repenser que si on fait trop de bêtises, on va en enfer. Bon, évidemment, si vous pensez à l'enfer là, avec les démons qui nous cuisent dans une marmite pour nous faire dissiper nos péchés, bon, je vous ris au nez parce que alors, franchement, c'est ridicule, mais justement, comme a dit Nadia avant, l'enfer terrestre, je crois que ça peut exister. En tout cas, je sais pas pour les pauvres Américains, parce que pas tous aiment bien aller à la guerre. Bon, pour certains, les pauvres qui doivent aller faire la guerre là-bas pour jeter des bombes sur les Vietnamiens, bon, c'est peut-être aussi un enfer pour eux. Mais pas l'idée d'une punition. Non. J'ai pas peur d'une punition après. Non, moi je trouve que la punition c'est plutôt la mort. Puis encore, peut-être que la mort elle est belle, personne ne sait, personne n'est revenu. De tsy makafaka le vidéo zany a fa ny tsirairay a no mba makafaka azy hoe ahoana fahitanareo anazy akizy kely ohatran'io a de fa mahita an'le izy hoe ridicule be a zany hoe afo be raha tantarain'ny baiboly setraretra zany a nefa ny ankizy tam'izany fotoa zany de mbola hoe dinio ange ny ankizy suisy ino moa zany 7 taona teorindra ny fahalalany ro a tam'izany fotoana zany tena mbola tsy betsaka ny teo ampilatanana na ny boky a na ny ino moa zany reportage na ny revue scientifique sy rehetrarehetra fa atoka ny ankizy suisy am'izao fotoana zao a tsisy tanao makany l'église zany afaka manao commentaire eto zay gasy afaka milaza fa ny ankizy suisy de manao catéchisme manao ino zany sampana tanora manao fivoren'ny tsiako derocas iny scafete mediana tsy manao zany fa afaka manoatra amin'ny commentaire ohatra hoe milaza fa diso ny teniny koto de olo miteniko teo de ireo ankizy ireo a de fa hitany fa ridicule zany tam'izany fotoana zany nefa tsika olon-dehibe am'izao fotoana zao a de mbola mino an'izany ino zany sambony Noé mbola mino an'izany tilikambony babela zany mbola mino an'izany Adama Seva zany mbola mino an'izany rehetrarehetra zany afo be tribunalin'Andriamanitra rehetrarehetra de tena taraiky ray siècle le gasy